Miarapitsika rehetrarehetra zay manaraka anty fampianarana ty mikasika ny filazantsara sy ny asa misiona ity. Toy ny fampianarana zay omenantsika Boscone anaraka moa zany a manao zao fampianarana zao aty avy aty Madagasikara mipetraka Brickaville. Ny fanazavana fanampiny mikasika ny atao hoe inona indray ny antsoina hoe fanofanana mpianatra izany. Zany hoe horesantsika zany mikasika ny fanofanana mpianatra. Ny tsoana avy tao amin'ny boky ny kanto sy ny siansa ny fanaovana mpianatra zany ity fampianarana ity na l'art de la science du discipulat de Neil Har zay zany nanoratra anazy. Ka mety mahagaga ny mahafantatra fa raha maro zany manontany amin'ny mpitondra fiangonana maro ny atao hoe mampianatra zany dia mahazo valiny samihafa zany isika. Ka noho zany dia zay loha hevitra manandanja be zany ty loha hevitra mikasika fanaovana mpianatra ty. Ka tsy takatry ny saina ary tsy dia ampiariny fiangonana firy loatra zany fanaovana mpianatra zany. Inona moa ary ino zany zavatra manahirana ny saina zay ataotsika araka voalazan'ny Matthieu 7:20. Ireto misy hevitra vitsivitsy momba zany zay veritsika zany fa mampianatra ny mpianatra zany. Zay anolotra ananja eo amin'ny fomba azo ampiarina indrindra. Dia zay tokony ataoko zany. Ny mampianatra zany dia ampizany n'olona anankiray agnaradian'i Jesosy Kristy. Araka zay ampianarin'ny Baiboly atsika. Zay aloha zany loha ny mampianatra voalohany. Faharoa, mamorona modely ho amin'ny fankatoavana isan'andro isika. Dia ireo fampianaran'i Jesosy. Jereo mibaiko fiton'i Jesosy Kristy ao amin'ny filazantsara zay. Amin'ny filazantsara faharoa zany manambara an'izay. Ary mila marina amin'olona isika ary matoky fa ilaza amin'ireo famarinana zay hita ao anatin'ny Baiboly zany ianao. Hiala amin'ireo fomba ny ratsy ny fahazarana sy anana fomba fiainana masina manome voninahitra an'Andriamanitra isika. Jereo amin'ny dingana faefatra zany hoe inona moa jereo zany hoe herin'Andriamanitra zay ananantsika zany. Antsoy zany hoe hery zay tokony tazomintsika hatrany zay hitany hafa zay mandrapatonga anazy ino Jesosy Kristy. Teboka fadimy zay ao anatin'ny fanaovana mpianatra iny dia hoe ampitaony hafa ome fitaovana izy amin'ny alalan'ny fizarana fanomezam-pahasoavana ao amin'ny fanahy masina sy famelana anazy hiditra amin'ny fiainan'ny mpanompona mahomby. Ary ao amin'ny Matthieu 7:20 dia Jesosy dia manome toromarika ny mpianany ho anao sy ho anahy zany ka mba andeha amin'ny firenena rehetra zany isika. Izany hoe eny ivelany efitrano fiangonana zany. Ka mba tsy hitady zay tsy mitovy hitady olona zay tsy mitovy amintsika zany tsika fa mba ataotsika ho mpianatra zany izy ireny. Dia ao amin'ny 20 amin'ny Matthieu 7:20 dia mirakitra singa iray zay tena manandanja zay miafina amin'ny fomba fijerin'olona maro zany. Anefa tena manandanja indrindra le izy ka tokony hananany fiangonana mihitsy satria zava-dehibe le izy. Ka mino hafa tsy hita tsy hitanao nandritry ny taonjato maro zany zavatra zany. Ka ampianaro ny hafa mba hitandrina zay rehetra andidiko anareo. Zay ny teny Jesosy ampianaro mba hitandrina zay rehetra andidiko anareo ianareo. Toy ny hoe indrindra fa ny hoe mampianatra anazy ireo didin'i Jesosy Kristy. Ary ny fiangonana zay niforoan'i Jesosy voalohany indrindra zany dia nampiatra zavatra vitsivitsy zay matetika ataon'ireo fiangonana moderna fa ohatrany hoe didy lehibe le izy fa tsy raisin'jareo hoe lehibe indrindra. Zay tiany Jesosy ho ampiaritsika eo amin'ny fanaovana mpianatra ho an'ny firenena rehetra mba hatoky an'i Kristy daholo ny olona rehetra. Ka ny asa fanampiana zany dia etretin'olona hoe vahaolana tsara indrindra amin'ny fotoana voalohany nefa hitantsika fa vokatra teraka zany dia fahafenon'olona tondro am-piangonana. Nefa Jesosy ny nanantenan'ireo mpianatra reo ary nanofanan'ireo mpianatra reo mba hanaraka ny modely nampitondrainy ananjy hatramin'ny famoronana ny fanampinany hafa ohatrany hoe nanofana ireo mpianatra zany izy mba tsy hitomby isa fotsiny zany. Dia raha te hamokatra zany isika sahala nataon'ny hafa toy izay tiany Jesosy ho ataontsika koa dia fa na dia miadana dia miadana azy le fanaovana anazy ao anatin'ny 3 taona mety ho 4 taona zay vao hita fitombony dia hiteraka malaky zany raha lasa miteraka betsaka lavitra le mpianatra raha tafapetraka tsara zay le modely napetraka Jesosy Kristy. Ary ho an'ny tompo zany ary zay mety modely fanampinany tsy fanampinany isa fotsiny zany izy fa hoe fahamarona fitombona malaky mihitsy ka na fomba hoana na fotoana manahoana dia miseho zany. Ka fitsipika fototra dimy zay ao anatin'izany fanaovana mpianatra zany na hoe manova fanovana fiainana dia ireto aby izy. Fomba voalohany, fomba fiainana fanahinina, zany hoe fanahinina tao le izy hinina mba ho fazarana. Ka manao mpianatra zany mahomby zany dia manana olona roa zany ianao na telo
ampiofaninao foana reo olona reo ary isan'ny tonga fiainanao le izy ary eny zany tokoa ary saingy moatra noho zany aza ny tokony ataonao tena fomba fiainanao le izy ka na eny an-tsenanao na eny ampanaovana iraka anao na eny ampiasana anao na amina ONG iny misy anao na sehatra iny misy anao na mpitarika fiangonana ianao de misy olona manodidina anao foana kany ary mila ampianarina izy ireny ny modely nasehoan'i Jesosy atsika zany de ny hoe ninona tao mihitsy ny fidy olona 12 izy ary nangataka anazy reo Jesosy mba hanaraka ananjy avy eo nampianarina nofaniny ka mba hafantsika zany manova ny fiarahamonina dia mba manaova tahaka zany koa ianao mivavah ary mangata amin'Andriamanitra mba enoa anehoany olona roa anao na telo dia manatona anazy reny ianao ary antanio izy hoe raha tianaradian'i Jesosy Kristy marina ka iaraka andeha aminao ireo olona ireo ary lazao azy ireo fa hoe tsy tonga lafatra ianao ampafantaro anazy ary mety voafitaka aza isika indraindray nefa mila tsopo ianao ary maniry mba te hitombo amin'ny fifandraisana lalina zay ao amin'i Jesosy Kristy ka mety gaga reo olona na hoe firy ny olona omemboninahitra noho ny nanaovanao ny mpianatra nyty olona ty ary manontany izy ireo mihitsy anao hoe andramo mampirisika an'izy ireo anao manandramo de atao ve fa tsara zany ary manrata anao anaran'olona telo arak'ilay resana teo de angatao ireo olona reo amin'ny anarana herinandro manaraka mba iomana mba iaina fiainana feno fangararana amin'ny ampahany manontolo amin'ny mpiainanao de iaranao amin'izy ireo matetika izany hoe zany fomba fa anananao zany mila ampiarinao ananao fotoana tsara indrindra anofananao n'izy ireo ary aoka zany ianao mba tonga mpampiofana mpianatra fa tsy hoe ampianatra fotsiny fa tonga modely anofana an'ireo mpianatra koa ka soraty ny anaran'izy ireo ary asavy iara mandeha aminao izy ary iara-dalana aminao izy ary ny teboka faharoa zay tokony atao koa de fanakalozakevitra ny fanakalevitra tsy tapaka lafiny manandanja mampianatra ny fifampitokisana lalina aminareo roa ary rehefa mandeha miaraka amin'olona ray ianao ao anatin'ny fifandraisana mpianatra anareo dia ataovy tazomy tsara ataovy azo antoka tsara ao anatin'ny fifandraisana misy tamberina ndraikitra ny zavatra ataonareo roa inona moa zany inona ny dikan'izany zany hoe manantena anazy ireo zany ianao fa ho lasa tonga mandray andraikitra zany izy ary tompona andraikitra iny koa zany nareo roa de izao isika roa tompona andraikitra sady hitazona ny fanakeko aminao izao ianao koa mitazona fanakena fa izaho kosa de tompona andraikitra iny koa aminao de zay zany le fampiresanareo ka ny fampitokisana zany aketo zany de miatra lasa miteraka zavatra lehibe telo manandanja indrindra ohatra voalohany mahatsapa fa voaro aho miaraka am'le olona ampianariko satria fantany fa tsy manasa anazy anafitra anaraka rafim-panajana fotsiny zay zany no iarana fa mora tokoa amin'ny olona anankiray misokatra amin'ny hafa zany lasa mora misokatra amin'ny hafa satria mizara anatin'ny fo ary mahita toe zavatra mety hafa akoatran'izany koa zanareo ny faharoa ny mpianatra zany dia tsara raha ohatra ka tia mandray lesona tena tia mandray lesona ny mpianatra ary mianatra manome anazy ohatra fomba fiainana ho an'ny hafa tia mianatra zany mpianatra mangataka anazy ireo anao mba iresany mikasika ny fiainanao any amin'ny hafa de mba hitany hoe firy taona nanaraon'i Jesosy ary mianatra aminanzy foana zao miara-mianatra nareo roa ka lasa mpanompon'izy ireo mpanompon'i Jesosy Kristy zany ianareo ka izaho koa isan'izany de ny teboka fahatelo zany de hoe mipetraka amin'ny toerana azo antoka zany sy tompona andraikitra foana ao amin'ny fiainana n'olona anankiray zay manodidina anahy ary zay afaka miteny momba ny fiainako izy ary maro amin'ireo olona pino matotra ara-panahy aza mametraka ny teny mitandindindroza miala amin'ny fandraisana andraikitra zay matotra tokony ataony satria nahoana mety ho tonga any amin'ny toerana maro toy zany zavatra toy zany zany ary fanade reo ataotsika ho mpianatra malaza aza dia mbola misy tratran'izay zavatra zay ka teboka fahatelo zay toyin'izay moa zany de hoe ataovo tonga mpianatra makao am' Jesosy loha le olona mahita fizarana telo zany tsika amin'ny fomba fanaovana izany zany hoe zao le izy dingany voalohany dia itariana le olona makany am' Jesosy tsara raha tarina andeha lavitra izy sady avela natrika akaikin'i Jesosy Kristy hatrany toy zany koa tsy hoe akaikinao fotsiny zazomo akaikinao fotsiny izy fa lasa mierikeriky izy raha ohatra ta araisinao akaikinao fotsiny fa sahala am'ireo hoe ataon'ny sasany fiangonana lasa petsara velatsy tahaka nire ataon'olona any am-piangonana sasany ka raha lazaina amin'ny fiteny hafa zany de hoe mitady zay iodinan'ny fonofony moa zany n'olona indraindray ka
tiatsika hitodika ny fon'olona anankiray ho any am' Jesosy foana. Zay zany tanjona antsika hitodika any am' Jesosy foana ny fony. Zay fironanao anaty zay zany fa tsy hoe fiatsika fotsy zany izy fa fitondrantena hita ivety ivelany mihitsy. Ary na avy ao anaty zany de mivoaka ary misy fiatraikany avy etrany avy ety ivelany am'le finoana zany. Ka ny dingana faharoa zay tsara fantatritsika koa ma zany dia ny fitarena olona amin'ny alalan'ny fankatoavana ny ten'Andriamanitra. Ny didin'Andriamanitra, didin' Jesoy Kristy de ny fibebahana, ny batisa, ny fanomezam-pahasoavana samihafa, ireo fitiavana sy ny sisa zany reo zay voalaza ao anatin'ny didin' Kristy. Ka ny dingana fahatelo dia ny fitarenan'ny mpianatra anao anao mpianatra hafa koa. Mpianatra Jesosy zany, ho mpianatra Jesosy. Indraindray reo olona reo zany de tena mbola manaraka fianao Jesosy Kristy aloha. Zay aloha zany ataony voalohany manaraka Jesosy Kristy izy fa tiany zany ny hevitry ny Jesosy fotsiny. Zay anao tiany zany hoe tsara zany hevitry Jesosy zany ka lasa manomboka mampitodika ny olo-kafa am' Jesosy izy aloha. Raha fantany fa tokony ataony zany. Ary teboka manaraka zay resentsika koa ma zany tokony hoe omena foana zany, omena ananjy foana zany le viny. Ka ny hoe atao mpianatra, hoe atao mpianatra ny olona iray dia manampy le olona azo vina vaovao, lavitra noho ny fantany. Manofy ny anolotra ny andro-toko-piainany anompy ilay vina lehibe ny fanjakan'Andriamanitra izy. Ka zay izy ka isany manaraka an'izany koa moa zany de hoe mampirisika anao ary ampirisinao zany izy, ampirisinao izy mba izara ny vina ho any amin'ny hafa koa. Ka isaky misy erika ahafahanao manampy ny hafa zany dia ampio izy ahita zany fahalebiazan'ny fanjakan'Andriamanitra zany. Misy ny fiarahamonina very ano any, misy olona resy tanteraka ano any, ary misy olona mila fanampiany hafa any. Ka mila vondron'olona mbola tsy tratra filazantsara zany tokony isy olona tsy tratra filazantsara zany etretsikany am'izay. Misy tontolo feno fahadisom-panantenana any ka mila ilay mpamony sy tokana dia Jesosy Kristy. Aminy zany ianao de manome ny vina zay manampy ananjy ary manampy an'izy ireo anao mba hita zany zava-misy miaraka aminanjy. Ireny koa mitondra ny fanasitrananao ananjy. De anao koa zany mamary olona voafatotra, mampandeha anazy miaraka mandeha aminao. De antsoy izy, avoriro zareo, ampitomboy zay faiza manao sy ireo olona zay resy lahatra reo. Ka zay izy ka mitoy zany fampianarantsika hoe matetika zany olona sasany de tsy te manolo tena tanteraka amin'Andriamanitra ny fiainana izy fa lasa varim-bahina foana mianina ma-kristianina fotsiny de mijanona eo. Nefa tokony hetsika hankatona Andriamanitra izy ka tonga ho amitsika Andriamanitra. Arakaraky ny zaranao ny vinan'Andriamanitra am'ireo mpianatra anao no mahatonga an'izy ireo mba ahery ka lasa lavitra. Ary lasa manalavitra le varavaran'ny fahaverezana na ny elo ny fiainany. Ka ahitany zany atao hoe fanjakan'Andriamanitra tonga eto an-tany zany tahaka ny any an-danitra koa. Ka maka fotoana mba niratanao ny vina ny fahitana zay misy anao de soraty miaraka aminy. Maka fotoana lavalava, zay moa teboka manaraka, maka fotoana lavalava mba andinihana le fitiavana efatra zay ambarany filazantsara. Tsy misy mihitsy zavatra manandanja lazaina fa tsotra sy lalindalina kokoa ka miafina ao am-pontsika olombelona afa-tsy reto zavatra karazam-pitiavana efatra lehibe reto ihany. Inona ny voalohany? Ahoana moa fomba hitiavan'Andriamanitra anahy? Teboka faharoa, ahoana ny fomba hitiavako an'Andriamanitra io? Teboka fahatelo, ahoana ny fankatiavantsika ka ho tia ny hafa isika? Na ny vokatra le fitiavana zany. Ary ny teboka fahaefatra de ahoana ny antsonantsika mba ho tia izay tsy mbola malala an' Jesosy. Ampianaro ny hafa ny fitiavan'Andriamanitra, ampianaro ireo hafa zany fitiavan'Andriamanitra mba ahafahany mamano olana momba ny mahizy izay ananjy manokana. Ka omeo azy ny fotoana, omeo anazy ireo fototra mahaforona ho an'ny fiainany sy ny fifandraisany. Ary mba hahatsara sy hahasalama ireo asa ministera zay tantaniny zany. Ka ampio ireo olona mba hamaly tsara ny fitiavan'Andriamanitra. Satria amin'ny hery zay fitiavan'Andriamanitra zay de mahatonga le fiainan'le olona zany la mirindra, lasa misy fiatraikany mivantana eny ivelany sy ao anatin'ny fiangonana zay misy anazy ihany koa. Ary ataovy mpianatra izy mba ho tiany ralany. Ary reo anabaviny, reo sakaizany, reo any am-piangonana miaraka aminy izany ka tonga miariary lasa mampazava ny fahazavana zay ao am' Jesosy any am'izao tontolo zao. Tariodina ho am'ireo zay ho very ny fony le mpianatra anao. Zany hoe ampiana zany izy mba hiaina tahaka ny fomba fiainan'i Jesosy tanteraka. Ka mba ho an'i Kristy izy ary izao tontolo zao ihany koa tonga natolotra ho an'i Kristy.
Ny fanampitiavana efatra dia isan'ny tonga ho tablao mari-pamantarana ho fahasalaman'ireo mpianatra any amin'ny fiangonana zay misy atsika any na ny fiangonana tsirairay hafa. Zany hoe zany de lasa fomba tsotra zany hitazonana ny famasinana zay iantson'Andriamanitra atsika no sady amantarany ihany koa no hoe mendrika ny zavatra asehontsika ihany isika asehontsika any amin'ny hafa. Ka zay zany any amin'izay hoe fanaovana mpianatra. Ka iditra atsika amin'ny dingana manaraka de amin'ny vondron'ny mpandalina baiboly. Zany hoe ao isan'ny fanaovana mpianatra zany ny vondron'ny mpandalina baiboly. Ka isan'ireo zay fomba tsara mahomby indrindra ny ampiarana ny soratra masina eo amin'ny fiainatsika, indrindra ny fiainan'olona tsirairay avy. Ka ny vondra fandalina baiboly zany no ahitana an'izany ao amin'ny fandalina baiboly. Ka ny fandalina baiboly de fomba tsotra kanefa miditra lalindalina kokoa amin'ny famakafakana ny soratra masina izany. Ary ampeny fanahy masina zany tsika mba ho mora ho azo le teny. Ary ampianarana ihany koa ny misy fahaiza-manao tsotsotra zany ampitaina anatin'izany. Ka voafetra iny moa zany le izy. Tsy hoe lava be hoe ahoana fa voafetra amin'ny fotoana tsotra. Isan'ny miavaka sy tahaka ny tsy tahaka ny fianarana baiboly mahazatra zany satria miavaka. Ary maneho lafiny telo moa zany izy io zay ampahafantarana antsika. De lafiny voalohany zany de hoe izy io zany dia natao istonana n'olona vaovao ho tonga amin'ny vondrona mpandalina baiboly. Ary mba anamora ny fampitombona ny ara-pananmpiny zany. Ka zay zany voalohany. Ka ny faharoa de tsy olona makatoerana, tsy makatoerana mpampianatra foana zany le olona ao, fa mahay mizara manokana ny tsirairay avy. Zany hoe raha ny tena izy zany de mamela tanteraka ny rehetra zay mivory ao mba andray zay rehetra ambaran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teny na andehan-teny zay dinina miaraka. De fa amin'ny alalany taridalan'ny fanahy masina. Ary ny fahatelo moa dia ny vondron'ny mpandalina baiboly de hoe manao loha-laharana ny fampiarana soratra masina. Zay zany teboka fahatelo anatin'le fandalina baiboly zay ray sy voaray ao amin'ny fiainana ka mitarika fandraisana andraikitra anampin'ny hafa ary ankatohan'le teny zay voaray avy eo. Marina fa tsy rafitra manara-dalàna ihany le izy na hoe tsy maintsy otr'izao fa kosa ao anatina fanehoan'ny fahasoavana tanteraka. Ka mahatonga antsika ane fankasitrahana amin'ny ampahany an'ireo zay vonona andray fampiarana na hoe ampiatra zany. Ary tsy nahomby aza nataon'ny hafa fa toy zay aleo lavitra hoe mahita hoe tsy fahombiazana toy zay miseho hoe mahay mihitsy zany. Ka fomba ray tena ilaina zany ao amin'le olona vaovao zany de mba ho lasa mpianatra. Zay zany lana anatin'le izy. Zany hoe mba ianarany anara-deny Jesosy ka tsy ho lasa matsiary tena ho avo loatra izy na hoe avo reo zany lasa iotra amin'ny zavatra sari-patarina. De iotra ny asarotam-piainana ihany koa zany. Ka ho any ankamaroantsika zany de ireo zay mpianatra Jesosy aza de mbola mila taonina vitsivitsy foana isika hoe afaka mahatakatra zay akantony teny zay dinintsika. Rehefa manomboka mandao tanteraka ny lasantsika isika de lasa olom-baovao. Ny dinga ny vondrona mpandalina baiboly, mpandalina baiboly zany de voatsinjara ho amin'ny ampampitona telo samy hafa zay atsotsika hoe mila mijery ny any ambony. Mijery ny any ambony, mitodika aoriana ary mijery aloha. De voalohany moa mijery aoriana. Ahoana moa zany mitodika amin'Andriamanitra. Mijery any ambony miaraka arak'izay lazain'Andriamanitra amikinina moa zany. Ary mijery aloha kosa de hoe zay tian'Andriamanitra atao eo amin'ny fiainako. Voalohany, ahoana moa zany hoe mijery aoriana zany? Ny zavatra mahafaly anahy, inona le izy? Ampandraiso anjara fitenena daholo n'olona rehetrarehetra tonga eo. Samy milaza zavatra mahafaly ananjy aby. Ary ho an'ireo mpino vaovao aza de tarina izy mba anana fomba tsotra ary anao hira fiderana amin'ny fomba tsotra ary manandratra le ray zay any an-danitra. Mivavaha, angatao ny tsirairay mba samy milazalaza zay zavatra tian'ireo mba hoentina mbavaka miaraka ao anatin'le vondrona. Ny vina zany dia anatin'izany de hoe zarao zany le vina ka atratrarinareo zay tsy mbola mahalala an Jesosy ka mba samy azo zany avokoa ny mpiray vondrona. Ho fampiarana zany dia zay zany le ao anatin'izay de hoe mila manapa-kevitra zany tsirairay mba hoe ampiatra. Ary say teny hoe ataoko izany ary ankatohana zany teny zany aho, zany fampianarana zany lesona zany aho. De ny teboka faharoa anatin'le fizarana telo dia ny mijery any ambony. Tsara zany raha misafidy ande tsotra masina telo hatramin'ny dimy zany mba iarahana mandinika.
iarana mandalina ny olona zay mitarika ny vondrony io zany de misafidy an-dalatsoratra masina fanaraka am'izay inoany fa ho asain'andriamanitra ataony tsirairay izay ao anatin'lay vondrona zany averimberina famakinana azy ataony fiteny zay aizana anazy ka mba samy ahazoana ananjy tsara zany de mangataka olona iray na roa zany amerina maky le amy fiteniny zay azony ananjy de le andelatsoratra masina zany vakina le izy zany hoe amy fomba mahomby mba ampaherezana an'le vondrona mba azo tsara ny andalatsotra masina zay iarana mandinika ny fifantohana mila maka minitra iraya mba anginan'ny pino zany le mpivory zany sady mangataka ny fanay masina mba ampiseho zavatra manokana mahakasika ny tsiraray avy eo de misy ny fandraisam-pitenenana de manao tatotra ny zavatra iray monja zany tokony mba resahana farafaratsiny ary mamela ny tsiraray mba ilaza zavatra iraya izay hitany sy azony tsapain-tanana avy eo ny fizarana fahatelo de mandroso aloha inona moa zany samy afaka maneho ny heviny tsiraray fa vonina iroso amin'ny fankatoavana avy ary vavaka ho an'ny namana misy fampahirezana ampahireza zany le namana indrindra le mpivory mba samy hitaona ny namany zay tsy mbola manana an' Jesosy avokoa mba ho lasa tompony ary angatahany mba andray andraisan'lay famonjena zany angatao zany reny vory mba samy zara zavatra voarainy tamin'ny namany aby ary ho ampiariny amin'ny herinandro manaraka ary mora zany ny manentana ny amin'ny fanaovana ny DBS na ny fandalinana ny baiboly noho zany tokony rehetra zany de afaka manao ananjy avokoa ka napiny vaovao izy mba hanomboka anao izany de ampirisina zany izy sahady zany ka isan'ireo fomba fampiasana isan'ny mahomby zany lay fandalinana baiboly zay efa zany moa efa nampiatra an'izay ka raha vao mazava tsara aminao ny fanaovana anazy zany de efa isan'ny dingana mora andalinana baiboly le izy andalina soratra masina zany hoe avela tariny fanay masina ny tsiraray amin'ny fanaovana ny fametrana fanontaniana sy famalina fanontaniana de mila fanontaniana tsara apetraka no apetraka de apetraka ny mpivondrona zany de aminao manokana mila metrana fanontaniana de mamantatra araky ny taritala fanay masina mandritra re fotoana andinina soratra masina reo zany de reto avy no fanontaniana mety mipetraka am'lay fandaniana lay baiboly voalohany ino lazay soratra masina amiko mahakasika an'Andriamanitra fanontaniana faharoa ino lazay soratra masina amiko mahakasika ny mahaolona zany fanontaniana fahatelo ino no ataoko raha azoko tsara rylay soratra masina ny dinina teo matikiza zany amin'ny fanay masina ianao hitarika sy dinidinika zay ataon'ny ianareo miara-mandinika mandalina ny tenin'Andriamanitra ary mety hisy ady hevitra ao anatin'izany andeha araky ny fahalalana araky ny taridalany fanay masina amin'ny mahaolona fotsiny nefa zany dia mankasitraka anareo misaotra tompoko